La 4G Batelma vous présente Nivavo. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Nivavo. La vache qui rit. La vache qui rit manolotra anao ny vaovao. La vache qui rit. Mafinaritra ny tontolo andronao. Maro ny tsao izana ahely amin'ny resaka tanamasoandro manoloana nambaran'ny mponina teny amin'ny toerana iray fa hoe efa lafo ny 10 isan-jato ny tanamasoandro niverina namontany azy androan'ny mpanao gazety ary nambarany tamin'izany fa onoono ary tsy nisy ny porofonetiny. Ny tananjara toerana lehibe amin'ny literatiora malagasy ny tononkalo mitombo isatrany ireo mpanoratra raha ny eto Madagasikara ary betsaka ny tanora ny liana amin'izany. Maresaka iraisam-pirenena nitrangana fanafiana tao moske iray tao varatra Burkina Faso ny zoma alina teo. Asa famporoana izay nafatesana olona 12 faravakely. Nandidin'ireo avy hatrany. Finaritra tompoko lasy tompoko fotoana vaovao eto amin'ny Kultivika Manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Nanomboantsika ny vaovao dia maro ny tsao izana ahely amin'ny resaka tanamasoandro manoloana ny nambaran'ny mponina teny an-toerana iray fa efa lafo ny 17 isan-jato ny tanamasoandro niverina nanontany azy androan'ny mpanao gazety ary nambarany tamin'izany fa onoono ary tsy nisy ny porofonetiny. Fanadina. Nandritra ny fifampiresahan'ny ministra roa tontatompon'andraikitra sy ny mponina teny amin'ny toerana isan'ny tafiditra amin'ny fanatanterahana ny tanamasoandro Anosy Bezaivola, nanambara ity lehilahy iray ity tamin'ny fotoana io fa efa lafo amin'ireo mpandrarava iny ny 17 isan-jato ny tanamasoandro ary namafisiny fa misy ny porofo manoloana izany. Didina teny an-toerana ny mpanao gazety manoloana io androany, anamarina io ambara fa porofo ananany io. Rehefa nanontaniana nefa ity lehilahy ity dia namaly indray fa tamin'ny alalan'ny honohono no nahatonga azy nilaza fa efa nisy ny famarotana. Za manokana tsy miteny hoe efa lafo fa ozy aho hoe efa réservé. Za kosa nametraka izy 75% eo ozy aho angamba. Fa tsy za tsy mahita ny ao amin'ny zareo fa raha mifanitarana ny tanàna aloha dia eo amin'izay satria angeza ihany le tanàna ny feonay dia onoono avao no henonay izay no natonga anay tsy nanaparitaka vaovao fa izy amin'ny personne no nanontanianay. Raha ohatra zay ka nanaparitaka vaovao tarisitaria dia diso ny tenanay fa izy mihitsy no tonga teo no nanontanianay hoe raha ny henonay andeha matoa ministra dia 75% ny efa lafo no efa réservé. Raha ireo no jerena, mazava fa maro ireo mezaka manelitsao mikasika ny fananganana ny tanamasoandro mba ampisavorovoron'ny sain'ny mponina. Nanamafy ankilany ny solotenan'ny mponina raha nanontaniana fa miandry ny fampidinihana miaraka amin'ireo tompon'andraikitra izy ireo mikasika ity raharaha ity. Laharam-pahamehana ho an'ireo kandida ben'ny tanàna natolotry ny antoko malagasy miara-miainga atao amin'ny distrika any Atsimondrano ny fananganana fotodrafitrasa mamaly ny filan'ny vahoaka. Izay nisan'ny teboka iraisan'izy ireo izay nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany teny Itosion saina. Misa efatra mianadahy ireo kandida ben'ny tanàna nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany tetsy Itos izay natolotry ny antoko malagasy miara-miainga. Isan'ny nandrisika azy ireo hirotsaka ho fidiana ny finiavana andraindraikitra eo anivon'ny commune fa ihany koa ny hitondra ny fampandrosoana. Randriamanjary Soa Dieudonné kandida ben'ny tanàna avy eo amin'ny commune Andranonaohatra no mitondra ny fanampanazavana. Toy izay nirotsaka amin'ny lalan'ny MMM efa fantatrareo fa efa niaraka tamin'ny Flora Joel, niaraka tamin'ny nanohana ilay fitiavana lehibe indrindra. Ary eto izay dia mbola hanohana izay le fitiavana lehibe indrindra izay miaraka amin'ireo atoko malagasy miara-miainga izay tarihan'andreo matoa Flo Ihajo Andriana Enarvelo ary izay reto dia vonina ihany koa hanatsara izay ilay fampandrosoana misy eto amin'ity Madagasikara antsika ity ary azo lazaina ihany koa fa hanamafy sady hanangana mihitsy arany hanandratra ilay fandrosoana Antananarivo Atsimondrano amin'ny alalan'io ilay fananganana ny tanamasoandro. Ny sehatry ny fahasalamana, ny fampianarana, ny fananganana fotodrafitrasa mifanaraka amin'ny filan'ny vahoaka no isan'ny teboka iraisan'ireto kandida ireto ka atao ho laharam-pahamehana.
ary ny tena zavatra mpiavaka ny fitantanana dia ny fangararahana sy ny fahamarinana eo amin'izany fitantanana izany, gestion saine et équitable eo amin'ny andraikitra rehetra izay atao. Ny vehivavy dia tena misedra olana tokoa eo amin'ny lafiny fiterahana, dia ao amin'ny hôpitalin'ny CSB2 Ambatoavalo tsy ampy mihitsy izany ny fitaovana hoentina fampiterahana ao, sady mitambatra ny salle hiterahana sy ny salle ny marary, dia izay koa no tena lara-pameana ao anahy eo amin'ny lafiny fampandrosoana dia ny fahasalamana. Vonina tanteraka izay rehetrarehetra ireo zany hiaraka isoroka miara milanja ny amin'izany sehatry ny fampandrosoana zany eo amin'ny commune tsirairay avy izay misy anay avy. Raha tsy maro manalina Michel no kandida ben'ny tanàna ao amin'ny commune Itosy. Rasoa Volatsinana Mianina no kandida ao amin'ny commune Ambatovavalo. Letsara Santili no kandida ben'ny tanàna ao amin'ny commune Ampitatafika, ary Nandriamanjary Soa Dieudonné no kandida ben'ny tanàna ao amin'ny commune Andranaohitra. Izy ireo izay natolotry ny antoko malagasy miaramiainga amin'ny fifidianana ben'ny tanàna izay ho tanterahana ny 17 ny volana Novambra izao. Notomandry omaly teo amin'ny 17 taona ny Pasteur Ramin Paul, pasteur mpanoratra fantatra teo amin'ny tontolon'ny politika ny tenany miantarandriana. Nodimandry omaly ny Pasteur Paul Ramin teo amin'ny 17 taonany izy izao ny fahafatesan'izao. Maro iverenana ny nafantarana azy. Isany misongadina amin'izany ny namoronan'ny lamako izay lasa fampiasan'ny malagasy tanteraka indrindra rehefa misy ny lanonana. Raha iverenana kosa ny tantarany, ny tantana ny fiangonana FJKM Amparibe Famonjena nanomboka ny taona 1977 ka hatramin'ny taona 7 nandehanany sotro ronono ny Pasteur Paul Ramin. Anisan'ny oloben'ny scoutisme eto Madagasikara izy, ary mpanoratra sy poety ihany koa, mpikambana tao amin'ny Avatsa UPM. Raha eo amin'ny tontolon'ny politika kosa indray, taorian'ny krizin'ny taona 2010, nanangana ny Ray aman-dreny mijoro niaraka tamin'ireo pasteur hafa ny tenany, toa ny Pasteur Daniel Rasoa Herinjato, Madeleine Ramaolo-Miasoa ny taona 2010, tanjona tamin'izany ny ampihavanana malagasy. Io ihany koa no nahatonga azy taty aoriana ho lasa mpikambana tao amin'ny FFM na ny filan-kevitra ho an'ny fampihavanana malagasy. Ny ekipan'ny Cool TV FM manontolo dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana. Lafim-baovao hafa kosa indray dia olana ho an'ny malagasy maniry hianatra any ivelan'ny arabola. Nisy araka izany ny fanamafisana fiara-miasa afahana manamora izany teo amin'ny Alliance Française sy ireo mpiara-miasa amin'ny Michel Arnarzon. Frantsa, Allemagne, Chine ary États-Unis ireo amin'ny ankapobeny firenena ahitana fangatahana vatsy-pianarana betsaka avy eto Madagasikara. Ireo tanora 12 hatramin'ny 15 taona no betsaka. Mbola maro ny fanazavana ny tanora manam-pandriana hianatra any ivelany na tsy mahazo vatsy-pianarana aza saingy mipetraka ho sakana goavana ny arabola. Eto Madagasikara betsaka aloha zany ny tanay hoe betsaka ny olona te handeha any France. Raha mijery tsika isan-taona tena tsy manasalanisa moa zany zay fa betsaka fa be dia be koa ny tsy afaka manao an'le izy satria eo ny resaka arabola aloha zany fa ao koa ny resaka procédure izay arahana zany. Dia hitanay zany zay amin'ny andanjany dia faharoa koa zay mahatonga anay miara-miasa amin'ny Alliance Française zany hoe mba misy zany fandraisana anjara nay zany amin'ny fanitaran'ny langue française zany eto Madagasikara. Raha toa ka mbola mipetraka ho sakana ny arabola amin'ny ankapobeny, maro amin'izy ireo no manana izay faniriana izay no mamaly ny fepetra takiny ny sekoly any ivelany raha ny fanazavana. Mahatsara azy aloha zany hoe tsika zany amin'ny mondialisation amin'izao mila mahafantatra koa ny zavatra eran'izao zany. Dia faharoa zany hoe resaka management moa izy, resaka gestion dia mila zavatra efa voasedra zany io support io zany. Tokony hanana bac izy zany. Tokony hanana bac izy dia le français zay zany no jerenay. Dia jerena koa hoe inona ny antony mahatonga azy zany le motivation ny hanaovana le formation zany. Tsy maintsy manao stage koa zany izy.
manao stage zay mifandray amin'ilay zavatra ianarana raha ohatra hoe manao comptabilité finance izy dia resaka stage amin'izay comptabilité finance. Nisy io maran'io ny fanamafisana ny fiara-miasa eo amin'ny Alliance Française, ny HEDM Madagascar, ny CNED France, fiara-miasa ahafahana manamora izay fahazoana diplôma frantsay izay amin'ny alalan'ny fanomezana fampianarana avy any Frantsa na à distance an'ireo mpianatra malagasy ary ny fanaovana ny fanadinana any Frantsa. Ny Alliance Française kosa no manatanteraka ny sivana rehetra hatramin'ny 30 novambra izao. Raha ny fanazavana azo, ny comptabilité et gestion ary ny management commercial et opérationnel no taranja anomboana izay fiara-miasa izay. Tonga tamin'ny fotoana ny dokavarotra isika aorianan'izay ny atantsika mahakasika ny andro iraisam-pirenena ny haromontana. Eo ihany koa ny tontolon'ny literatiora malagasy rehefa avy eo ary. Enao koa te 100 000 ariary miaraka amin'ny vola mbola tsy tara fa olona 10 be zao no sariana mandefasa vola matetika amin'ny vola amin'ity herinandro ity dia mandray anjara vetrany amin'ny fisariana ianao tsindrio fotsiny dia 100 étoiles 1 dièse vola tsotra aingana azo antoka lavage kiri sady matsiro no mampazoto manery misy calcium sy vitamine ary fer ihany koa mahazo fafinaretana ery ny ankizy fa na ny lehibe ihany koa lavage kiri ho finaritra ny tontolo andronao. Mivena eto amin'ny fampalalam-baovao isika. Nankalazaina tao Antsirabe ny andro iraisam-pirenena iadina amin'ny haromontana. Lohahevitra noraisina tamin'ny ity taona ity ny hoe mitsahatra hatreo ny haromontana. Kolo TV Antsirabe. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy omaly teto Antsirabe ny fankalazana nasionaly ny andro iraisam-pirenena iadina amin'ny haromontana. Natria an-tale jeneraly ny fiompiana izay solotenan'ny ministra ny fambolena sy ny fiompiana Arinjono. Mandritra ny 2 andro no anatanterahana izao hetsika izao ary ny anisan'ny mampiavaka ity hetsika ity ny fanaovana vaksy faobe maimaim-poana ho an'ny alika sy ny saka ho an'ny vahoaka amin'ny faritry Vakinankaratra ary itoy mandritra ny 2 volana izany. Ity hetsika natao androany ity fanamariana ihany fa isy vaksiny maimaim-poana zany na natao androany dia maimaim-poana ary isy 2 volana anaovana izay mbola tsy nahavita an'io vaksiny io maimaim-poana. Mariana trano fa tena maimaim-poana tokoa izany izay atao eto amin'ny place de la culture ny androany ary ny rampitso dia atao eny amin'ny DREP fobe-paritra fambolena fiompiana Arinjono. Izao moa no atao mba hidivantsika amin'ny haromontana izay hita fa tena olana tokoa ho amin'ny ho antsika olombelona satria anatin'ilay hoe tsy fahafantaran'ny olona angambany amin'ilay hoe ilaina ny manao an'ilay tsindrona ao anatin'ilay izy. Izay indrindra no mahatonga anay ao amin'ny fobe-paritra mampitombo hatrany ny fanentanana amin'izany fanaovana vaksiny izany. Ny haromontana izay aretina avy amin'ny biby mandeha hifindra amin'ny olombelona amin'ny alalan'ny kaikitra na ny rangotra ary mahafaty avy hatrany. Raha ho an'ny faritry Vakinankaratra manokana dia saika ahitana tranga haromontana isan-taona ka ny taona 17 no nahitana tahambo indrindra izay miisa 7 fa ny iaina 2 kosa izany ny taona 17 ary tamin'ity taona ity dia efa ray sisa ny tranga hita. Ankehitriny anefa dia be da be ireo miompy sy mikarakara azy ireny ka tokony asiana fitandremana ihany. Izany indrindra no hijoroany ireto fikambanan'ny veterinery ireto eto anivon'ny faritry Vakinankaratra. Zay no antony indrindra hijoroany ny adovana ny association des docteurs vétérinaires mandray ny andraikitra manandrify azy fikarakarana sakafo ara-pahasalamana sy mifandanja ho an'ny olombelona dia andraikitry ny docteur vétérinaire misy andraikitra angezabe sahan'ny docteur vétérinaire zany dia ohatr'izay ihany koa ny fiarovana ny olombelona tsy ho tratra n'ireo arety mifindra indrindra avy amin'ny biby maro dia maro izy ireo dia matetika ny arety mifindra avy amin'ny biby maka amin'ny olona dia arety mandoza foana raha tsy teny raha tsy hoe ny tuberculose, ny haromontana, ny peste, ny misy koa ny fièvre de la vallée du Rift, misy karazana aretina be dia be zany
avy amin'ny biby mifindra amin'ny olona dia andraikitry ny docteur vétérinaire miaro ny olombelona tsy hifindrano reny aretin'ireny dia isan'ity zavatra natao androany ity. Tao anatin'izao hetsika izao ihany koa dia nisy ny fifaninanana ho an'izay alika tsara bika indrindra na ny chien de race ary teo ihany koa ny fampisehoana ny fahaizana mibaiko azy ireny. Maneho fahavonona ny ministera piay amin'ny amingorana tanteraka ny aretina ary isany ao anatin'ny programa fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Tsy tsahatra hatreto ity hetsika ity, hoy avy eo anivon'ny foibepatra ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono fa mbola hitohy amin'ireo distrika 7 manerana ny fahatry vakina karatra. Mankalaza ny 15 taona nijoroana teto Madagasikara ny fikambanana musulmana Ahmadiyya. Fotoana izay anamafisana ny fahaiza-manao sy fahalalan'ireo mpikambana. Ionina saina. Isan'ny finoana mihamahazivana ito Madagasikara ny finoana silamo. Maro ireo fikambanana ao anatin'ity finoana ity misehatra eny anivon'ny fiarahamonina manatanteraka fitsaboana sy asa sosialy maro isan-karazany. Isan'ireny ny fikambanana musulmana Ahmadiyya izay mankalaza ny 15 taonany amin'izao fotoana izao. Ary ny antony voalohany ny jasasalana na fihaonam-be isan-taona dia mba afaka ireo mpikambana ho tonga mianatra amin'ireo andro roa ay afaka hampiakatra ny fahalalànan'izy ireo. Atoaka ianao manelingelina ny olon-kafa dia tsy afaka ho lasa musulman marina ianao satria izany zavatra izany ny te hivozona na zavatra hafa izay mihaino isika androany dia tsy islam marina. Izy dia nampianatra isika hoe fitiavana ho an'ny rehetra tsy fankahalana na iza na iza. Tamin'ity fotoana ity nisy ny fampianarana ireo mpikambana momba ny fomba silamo fa ihany koa ny fanofanana azy ireo amin'ny asa tao eny anivon'ny fiarahamonina ny fanampiana ny mpiarabelona. Mitana anjara toerany lehibe amin'ny literatiora malagasy ny tononkalo mitombo isatrany ireo mpanoratra raha ny eto Madagasikara ary betsaka ny tanora liana amin'izany fanadina. Ianao vazo mivety ny angary sy mivety dia fantatro mazava fa maro ireo tanora no mankafy tononkalo ary liana amin'ny asa soratra malagasy. Mitombo araka izany ihany koa ireo tononkalo izay miparitaka amin'ireny fitaovan-tserasera ireny. Raha ny nambaran'ity mpanoratra iray ity, mamotika ny asa soratra malagasy ny famoahana ny asa soratra ao anaty tambazotra-tserasera noho ny tsy fisian'ny sivana atao. Somary manara-driadreny rany ihany ny mpanoratra satria ao anatin'ny tambazotra-tserasera ny tena manimba ny asa soratra aloha voalohany indrindra satria izay mpianoratra ao anatiny ao dia manoratra tsy manaraka ilay tena fenitry ny tononkalo amin'ny mahatononkalo azy fa manaraka rima fotsiny izay tiatiny dia eny fa nasoratana ary izy dia somary diso spelina diso fanoratra ny ankabeazany. Ankoatr'izay, mbola olana sedrain'ny mpanoratra malagasy ny resaka fanontana boky. Ny famakiana boky izay efa tsy mahaliana ny olona intsony noho ny firoborobon'ny teknôlôjia amin'izao fotoana. Araka ny firoborobon'ny teknôlôjia dia ohatran'ny efa saika tsy dia hita tazana ny fitiavan'ny tanora amin'ny boky. Nefa ny tononkalo dia tokony mila famakiana boky. Tena olana raha manota boky ianao dia tsy dia mahaliana ny olona ny mividy boky. Tsy mividy boky ny olona dia eo koa tsy fisiana amin'ny mpanohana na ny sponsor izy ny teny vahiny dia miady rery zany ny poeta ankehitriny. Zava-maneno tsy hafa misaraka amin'ny fiantsana tononkalo ny valia. Ny valia izay zava-maneno mampiavaka ny malagasy isan'ny manantalenta amin'ny fitendrena izany i Tarantsoa kely. Valo taona nanao an'ilay vidéo nalefa tamin'ny Facebook iny fa zao efa 7 taona. Mamanay hitako hatrany teny valia foana dia lasa koa teneniko izy mamanay hoe mamo mba ampianaro miteny valia. Hitako tsara mihitsy ilay miteny valia. Ay mozika kokoa dia rehefa lehibe koa ny riko lasa olona mpihira malaza be. Araka izany, betsaka ireo tanora ankehitriny no manoratra tononkalo, saingy ilaina ny fahafehezana ny teny malagasy ary koa ny aingam-panahy eo amin'ny fampitana ny kanto. Ny vata ny voankazo tsy afaka ho tanana, tsy miaina nefa aina voafety.
tena vadibadika amina raha unika sy tomany. Maresaka iraisam-pirenena nitrangana fanafiana atao moske iray tao avaratry Burkina Faso. Asa fampirona izay nahafatesana olona 12 fanadina. Moske iray no nisy nanafika ny zoma alina tao avaratry Burkina Faso. Raha ny antotanisana avoaka ny manam-pahefana Burkinabe dia 12 ireo maty, 2 hafa naratra mafy. Raha ny fanazavana hatrany dia mpampiororo ny mirongo basy maro no nanao izay fanafiana izay tokony tamin'ny valora alina tany an-toerana. Ary 13 no maty tsy sahadrano ary 3 kosa ora vitsy taorian'ny fanafiana noho ny ratra nahazo azy. 2 hafa kosa mbola atahorana ny aina. Salamy daholo ireo tratran'ny fahavoazana ireo izay mbola nivavaka tao amin'ny moske. Mbola mioriory ihany ireo mponina ankehitriny na dia efa nanetsika miaramila maro aza ny fanjakana. Ny ampitso asabotsy anarivony ireo olona nidina an-dalambe tao Ouagadougou milanja sora-bavety amin'ny fanoherana ny asa fampirona sy tsy manaiky ny fisian'ny tafika vahiny any an-toerana toy ny tafika frantsay izay maro angisa. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitrana ianao nanaraka izany soava tsara tolo tompoko. La 4G Batelma vous a présenté Nivavao. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivavao. Lavage Kiri. Narainao teo ny fampalalamba vao miaraka tamin'ny Lavage Kiri. Lavage Kiri. Ofinaritra ny tontolo andronao.